dia andoany moa zany raha hitanareofa misy ny karazana atikasa loavana zany iarahana amin'ireo fiarahamonimanitra fa indrindra ireo amin'ny fonds national pour la population zany fonds des nations unies pour la population na unefpa zany miaraka amin'ny ambassadeny grande bretagne zany grisy miaraka amin'ny union africaine sy ny parlementaira ao koa zany reo fiarahamonimanitra fa ny tena tanjona androany zany hitanareo fa mivandavanda ny tema amin'le hoe ahoana no natao a mba hahafatsika misitraka zany hoe ny fisiny mponina eto Madagasikara zay le dividende demographique zany, zany hoe zava-misy voalohany a amin'ny tany andara-pandrosoana ohatra antsika eto zao a de ndraindray a miezaka atsika mamea ny amin'ny alalan'ny ezaka atao amin'ny resaka fahasalamana zany a manena ny tahany fahafatesana sy miezaka zany a mba hahatonga ny olona sisin'le mortalité infantile zay. Kanefa zava-misy matetika tsy haintsika koa mife ndraindray a ny resaka planning familiale zany, zay ny tena olana ka zay zavatra zay fandrendra ara-piterahana ka ny problèman'izy io zany a de tsy maintsy misy fiantraikany foana amin'ny resaka fampandrosoana satria betsaka ny olona nefa tsy maharaka zany ny toekarena zany. Zay no antony hoe jerena zany indrindra amin'ny lafiny tanora indrindrandrindra zay arena, kanefa arena zay tsy maintsy kolokoloana ohatra zao ny ankizy vavy a tsy maintsy jerena ahoana no atao mba tsy hisiny voaka any loatra, jerena koa zany amin'ny lafiny hoe ahoana no atao any tanora mba hanana éducation na ofandany fanabeazana sahazy izy a makany an-tsekoly a ahoana no atao a mba hananany reo tanora reo koa zany a traikefa mba hahafany ny atrika ny tsena ny asa. Zay zany ny zavatra atao eto a satria ny zavatra teneniko teo araka teneniko teo ny tena zava-dehibe amin'ny izy a ny tanora de anisan'ny mandray anjara zany a amin'ny resaka hoe fampitomboana ny araka reny eto Madagasikara zay le hoe dividende demographique zay resahana eto. Ahay ny mikasika an'le voka aloha loatra zany a latsaky ny dimy ambe folo taona aloha zany a de roapolo isanjato ny zazavavy latsaky ny dimy ambe folo taona no bevoka alefa ny antrehitra zany hoe roapolo isanjato ny zazavavy latsaky ny dimy ambe folo taona bevoka de raha miteraka grave zany rehefa hiteraka izy a ianareo fa manampady miteraka zany mahafantatra tsara hoe inona ny olana amin'ny zaza lazazakely mivoaka hiteraka zany ray zay a faharoa latsaky ny efatra amby roapolo taona ndray a telo amby telopolo isanjato ny vehivavy no bevoka latsaka ny telo amby telopolo taona ary ny tena zava-dozy eto Madagasikara zany a misy vehivavy folo isan'andro a ho maty, vehivavy folo isan'andro ho maty a rehefa miteraka de ao anatin'ireny vehivavy folo isan'andro miteraka ireny a telo tsy ampy taona de miady amin'nymaharen'ny mpianakavianany tena amin'ny mahavehivavy ny tena ontsany tena hoe misy zazavavy kely telo isan'andro ny maty a miteraka de nanapa-kevitra zany hoe zay vehivavy parlementaire inona no atao iarahana ministère ny fahasalamana iarahana amin'ny filiaby inona no ataontsika vehivavy parlementaire ahafahana misokatra an'izay reny mpianakaviana maty indrindra fa nyle zazavavy a maty eo ampiterahana zay de any andidinay zay tsy mpanatanteraka fa mpanao lalàna de anjaranay zany a ny mampita any amin'ny fotony a any amin'ny distrika misy any tsirairay avy any inona no ataontsika inona no ataonareo zanaka zandry zanaka reo a raha vaky angamy zany de manao sensibilisation zay a de manao mobilisation andreo zasy reo hoe zaony mitova amin'ny mahavehivavy anao raha miteraka aloha loatra ianao a de mety ho faty eo ampiterahana ahoana koa no anaovan'olo zazy io rehefa avy eo a izaza aterany io zany a de raha dimy ambe folo taona roa ambe folo taona izy miteraka ary misy a de tsy mianatra tsony izy zany de ahoana ny farany io de miodina cycle de la pauvreté de zay zany no adidinay hoe manao ny fanentany ny fotony zay a éducation sexuelle manao an'izany daholo angamba ny olona ny anitsikoleta koa éducation sexuelle mbanana amin'izany hoe ahoana no hoebanany a ahoana no atao mba tsy hiditra amin'izany hoe firaisanaranofo aloha loatra zany iarahantsika mahita fa zay mahatonga zay fistule obstétricale le hoe mamany lava satria voadona le col le vesi zany de vaky a de mitete ho azy le amanin-jaza de zay mahatonga le olana eto.